Amin'izao antsika nandalovan'ny rivodoza Gizani. Mandeha ny fitsaboana mitety vohitra. Ny commune Antetezambaro misy SB anankiroa dia efa tetezina fokontany jiaby. Efa indroa zay, fanintelony zao antsika zao miteny. Efa volana raiky nandeha dia hagnano faha 15 vola manaraka, 15 andro. Commune Ambodilazana, tetezina jiaby ny fokontany. Dia ny ny fanandrana, nisy ny partenaire mandeha tao, ny Ampasimadinika, Ambodibonara, ny Suburbaine. Dia ny Iasos zao no manao agny amin'ny commune Amandranobolahy, secteur ny Ranomena deux, ary manao ny commune Antontabe. Dia miditra ny ao ihany koa ny ONG, ny MDM, Médecins du Monde, mbola manao ny commune Ambodiriny. Misy ihany koa ny audit anao ny commune Amboditandroy. Ary misy ihany koa ny OMS izay recrutement hitantsika mivoaka amin'izay réseaux sociaux ireny, andeha hiditra amin'ny commune Antenina, Amporoforo, Mangabe, Ampasimihony be, Ambodiriana tapany, DCSB AB Ambodikily. Dikan'izany, ny UNICEF koa zany nagnitatra commune Ampisokony manomboka zao, agnatin'ny 2 volana, misy ny fitsaboana tetivohitra. Commune Ampisokona jiaby, fokontany jiaby io an. Commune Sambala, fokontany jiaby. Commune Satrandroy, fokontany jiaby. Commune Fito, fokontany jiaby. Mandeha ny fitsaboana mitetivohitra amin'izao fotoana izao ary maimaimpoana ny fanafody. Fanafody azo avy amin'ny mpiara-miombon'antoka sy avy amin'ny BNGRC, ny minisitera ny entina manatanteraka an'izany.